antsika rehetra topoko lasy topoko vavy amin'izao ariva izao ato anatin'ity fandarana raisray ity vahintsika ny tale général ny orinasa Jirama Andriamatoa Olivier Jomiary miarabanao Andriamatoa tale général faly miray anao mivahiny ato anatin'ity fandarana eto amin'ny AZ radio télévision ity miarabanao fidèle ary miaraba koa mipijery ny télévision AZ TV ya rehefa miresaka Jirama tsika dia zavatra tonga ao an-tsain'ny olona voalohany dia fatapahan'ny jiro efa betabe ny resaka natao mikasika an'ilay izy hoe foana ny délestage resaka coupure panne technique sisy io zay marina ve le tena misy ao amin'ny Jirama amin'izao fotoana izao sa tena mbola hoe sahirana mihitsy ny Jirama amin'ny famatsiana herinaratra ny mpanjifa misaotra amin'ny fanontaniana mbola misy ny fahatapahana ary sahirana ny Jirama amin'ny famatsiana herinaratra satria ho Antananarivo efa voavaha afatry ny ela ny tsy fampina amin'ny famokarana fa mbola misy be deabe ireo fahatapahana noho ny antony maro ka anisan'izany le fahanterana ireny fitaovana transfo hitsinjarana ny jiro any amin'ny quartier reny fa misy koa le tsy fahazakana satria ireny zavatra ireny natao an'olona folo matetika dia moatra noho izay na roapolo aza mampiasa anazy misy tsy fantatra ka mahatonga raha akambana amin'ny fahanterana ilay fitaovana ireo no mahatonga ny fahatapahana aty Antananarivo fa raha namfaritra indray mbola misy matetika le fahasimban'ny milina zany satria amin'izao fotoana izao ireo milina ireo tsy dia tsy nataonay akana karazana marge ka raha misy fahasimbana ny groupe anankiray dia mitarika fahatapahana zao ngamba hitanareo tsara hitantsika le ny any Morondava zay efa misy herinandro zao no nisy fahatapahana betsaka ohatran'izay koa ny Sambava sy ny Ambanja kanefa mampanantena zay fa ataonay ny ampiverina amin'io alohan'ny ahatongavan'ny fetim-pirenena ka ireo no mahatonga ny tsy fetezana amin'ny famatsiana herinaratra zao moa tsika zao miaina amin'ny fanarenana ho an'ny Jirama business plan zay ahafahanay miala amin'ny fiankinana amin'ny subvention amin'ny taona 2024 dia miaraka amin'ny fanatsarana misy le projet Pagos ahafahanay miinvestir any amin'ny réseau anamboatra ny zava-rehetra tsy mety rehetra ka tokony hiala raha eto Antananarivo eo amin'ny 700 ireo tsy fetezana rehetra manomboka amin'ny fahasasaky ny taona 2019 eo zany dia fiazahana koa zany anasana zavatra ho an'ny faritra zay mahatonga anay tsy miinvestir tsony zao satria efa nisy ny appel d'offre natao misy ireo tanàna be dia be any amin'ny faritra eo amin'ny 45 ville kanefa zany hoe ny ankamaroany raha miresaka capacité ny tanàna hita Madagasikara lasa hybride amin'ny faran'ny taona 2018 dia hoisy milina vaovao ary hoisy koa zany herinaratra mandeha amin'ny masoandro miaraka hybride ka miambry kely tsika dia tonga ny milina vaovao amin'ireny toerana amin'izao fotoana izao misy fahatapahana matetika noho ny fahanterany sy fampiny milina famokarana raha ohatra zao za mijery eto Antananarivo tsika no miresaka mijery an'le fahatapahana zany misy faritra tena hoe tapaka foana ny jiro tapaka foana tena indrindra amin'izao vanim-potoana hoe mijery mondial ny olona dia tapatapaka le jiro any an-trano dia menimenina izy zany amin'izay fotoana zay dia rehefa tena dinihana zany le izy ho an'ny fanazavana avy any amin'ny Jirama dia hoe misy transfo mipoaka na may na ohatr'izay dia ny zavatra mahagaga nefa zany dia hoe fangamo ny Jirama tsy manana karazana stock na kojakoja fanolo amin'ireny fitaovana reny satria mandeha misy ndroa andro le izy vao vitan'ny Jirama ny fanamboarana n'le fahasimbana zay mitranga ohatra hoe Itosy na ohatra hoe Nalamahitsy arakaraka zany amin'le faritra misy an'izay dia hoe le izy hoe maninona no miandrela be hoe tsy manana an'izay ataontsika hoe le kojakoja fanolo zay eo ampelantanana ve ny Jirama amin'izao fotoana izao mahatonga an'izany hoe zavatra tokony efa mahazatra ny Jirama manao an'le dépannage nefa mbola hoe tara angamba teo aloha kely teo ataoko hoe tamin'ny faran'ny taona 2017 mbola tsy nisy ny transfo mbola tsy nisy fitaovana zany ka mahatonga ny fahatarana indray fanamboarana raha simba ny transfo amboarina aloha na mitady vaovao vidiana ka misy fotoana kely angamba kosa mety vitsy ihany nisy hoe roa andro zany fa hatramin'ny tongavako teto aloha indray mandeha ihany no isy roa andro zany fa matetika ray andro eo dia vova le izy fa ny zava-misy dia zao ovaintsika izy zavatra io ovainay afaka herinandro miverina indray ny problème zany efa nisy an'izay matetika teto zany hoe zany nataontsika doubletsika ny capacité dia tsy mahazaka an'le quartier foana zany ka io le
na mandeha aza le fanovana le fitaovana fisinjarany transfo dia misy koa le ratissage aloha le resahako teo tamin'ny fokotany hoe lehibe ny fokotany mba ampinareo zay a reny olona mangalatra jiro reny fa tsy hitanay aty la izy a manimba ny prévision sady manimba koa ny service ho an'ny olona zay tena mandoha vola zany zay mendrika omena service de qualité ka tsy tokony misy tsony zao zany fialasana ela be amin'ny resaka transfo fa ny zava-misy dia androany noho le fanterana raha simba ny transfo androany raha pitsy zavatra fandray ka noho le milina zany raha ohatra ka eto ambony amin'ny toerana bejabe zany manana milina centrale fanarahana ny réseau eto Madagasikara dia novidiny tamin'ny 78 ny milina fanarahana centrale de contrôle zany centre de contrôle dia tsy ahafahanay mijery de façon ataontsika hoe mialoha na hoe tena malaky ireny fahatapahana ireny fa voatery mitady mandeha amin'ny quartier zay mandeha amin'ny toerana maro mitady zany misy poteau mianjera izy misy câble tapaka ireny no matetika mitarika fotoana mamerina ny jiro amin'ireny fahatapahana ireny. Ny zavatra tsy karatra koa ny matatale général ny jirama ambany be ny tanjaky ny jiro zany indrindra fa hoe amin'ny fotoana alina na eo amin'ny fotoana hoe be mpampiasa ny herinaratra dia midina ambany dia ambany tsy tratra zany le 220 tsika mampiasa 220 dia tsy tratra io hany ka misy fotoana le izy miakatra tampoka dia rehefa miakatra tampoka dia manimba fitaovana zany hoe fitaovana zay ampiasaina zany zay kojakoja ampiasain'olona ny trano dia zay zavatra zay mampimemenina ny olona ny jirama nefa tsy andanin'izay mbola tsy nahita aloha hoe io ary ny jirama fa mandray an-tanana ny fahasimbana vokatry ny fidiny na fiakarany tanjaky ny herinaratra vatsiny ny jirama. Le Pagosa io zany no investissement lehibe indrindra tagnatin'ny roapolo taona zay ho an'ny jirama zay ahafahana manatsara ny réseau izo mahatonga le hoe bout de ligne mantsy le hoe ambany rehefa lavitra ny transfo zany zay le bout de ligne dia tsy mahazaka tsony midina ambany ny puissance zany any amin'ny trano reny dia le Pagosa ho avy zao no ahafahanay manavoatanteraka manatsara zany ny réseau ahafahany mizaka ireo isan'ny mpanjifa any amin'ny quartier zany ny subvention ny dikany dia zao subvention voarin'ny fanjakana io dia ahafahanay miasa exploitation le minimum zany fa tsy misy vola dégagé anaovana investissement ka io ny tena manimba ny service satria tsisy afaka fanatsarana zany tato tsy misy manatsara service fa dia le teo ihany no ampina ny isan'ny mpanjifa ka mahatonga ireny fanarahana zany zany hoe fanarahana fivoarany mpanjifa amin'ny fanamboarana ny réseau de distribution ka araka ny tamin'ny voalohany teo hoe le any amin'ny bout de ligne reny zao miaraka amin'ny Pagosa tokony tsy misy tsony io le resahako hoe 70% problème tokony miva io le fahatapahana matetika io koa le tension faible any amin'ny bout de ligne amin'izao fotoan'izao effectivement zany betsaka loatra ataontsika hoe ny aléa amin'ny réseau ka indraindray zany mibidibe ny tonga aty aminay mitarena mizavatra simba jerenay tokoa hoe ahoana ny fahatongavana fa ny atonga le fahasimbana zany fa ny conseilnay matetika rehefa mankany amin'ny mpanjifa dia manome conseil zany mba hiarovana amin'ireny fahasimbana matetika reny zany satria miazo atao tsara ny an-trano mamo fitaovana mba tonga le fahatapahana mba tsisy impact aty amin'ny fitaovana sarobidy any amin'ny mpanjifa tsirairay fa mbola angamba ny mbola zavatra jereny akaiky tsara hoe ahoana moa no ahafahana tokoa zany manatsara ny service client de amin'ny côté amin'izay mety fahasimbana raha ohatra ka aty aminay tokoa zany izy raha ohatra amin'ny fahatapahana matetika ny herinaratra zany. Resaka mpanjifa ianao teo ny mpanjifa amin'izao fotoana zao be da be ny mamandrika zany eo amin'ny jirama misy moa zany le filazana teo hoe fanatonga compteur be da be ny jirama dia hitombo zany ny fahafahana manome fahafapo ho an'ny fampidirana jiro ho an'ny mpanjifa ny jirama hatramin'ny taona firy zany tsika izao no afaka hoe manome fahafapo an'ireo zay nangataka fampidiran-jiro ho an'ny jirama. Io moa fandresahako tamin'ny herintaona angamba ino hoe tokony vitanay alohan'ny sasaky ny volana taona 2018 ny demande rehetra voaray hatramin'izao hoe voaray fin avril 2017 dia mitohy zany niezaka zao efa misy affichage
mandeha efa betsaka ny olona mahazo ataontsika hoe bonne surprise zao tonga ny JIRAMA manao installation ka tokony vitanay ireo tamin'ny zava tonga zao nisy 30 000 compteur tsy vita zany ka olona fa nandoa vola nefa mbola tsy vita ny installation an-trano zany efa 20 000 sisa zao ka ny sisa irahanay amin'ny prestataire dia tanterahana alohan'ny farany volana jolay misy tamin'ny zava tonga tokoa tena misy ny branchement payé tany amin'ny 2012 mbola hatramin'izao mbola tsy vita zany fa zao moa izy fa milamina dia raha misy moa olona mitarena ka hoe hatramin'izao mbola tsy vita dia afaka mankatia any amin'ny agence raisinay tokony mahazo planning izy zany hoe raha viana tokoa no atao ny installation an-trano ho an'ireo nandoa vola alohan'ny fin avril 2017 zany ny afaran'izay manaraka fa tsy tokony misy tsony ireo fiandrasana ela loatra zay manimba ny asanay koa zany ny fiandrasana satria ireo no mahatonga matetika ireny ataontsika hoe alatra jiro na le corruption zany tous les niveaux zay mahatonga fahaverezana zay amin'izao fotoana zao eo amin'ny 30% amin'ny zavatra vokarinay very daholo zany hoe mamokatra zato zay fitopolo ihany ny facturé fa ny telopolo tsy tany nalehany zany io zava-doza ankoatran'le hoe fahalafosan'ny solika mampiakatra ny vidiny le faharatsiany tambazotra fisinjarana ny fahatelo dia io fahaverezana amin'ny distribution io ireo no tena aretina amin'ny JIRAMA dia tokony jerena vahaolona aingana amin'izao fotoana zao le alatra ny andriampatoatale général misy ohatra zao tsika mahita any amin'ireny le quartier reny mampiasa ny JIRAMA ihany no mizara jiro amin'le olona tsotra zany hoe avy eo aminy le mpiasa ny JIRAMA no atao le branchement mandeha makany amin'le olona tsotra tsy manana jiro misy ohatrany hoe firaisana tsikombakomba mampiasa ny JIRAMA ihany izy naray mety possible zay fa ny zavatra misy zany matoa misy an'ireny misy olo mahay zany manao anazy eo technicien mahay manao an'io no ambadika zany ka izay ny angaviko tamin'ny lehibe ny fokotany teo hoe mba resanareo zay satria raha misy an'izany tokoa tsy azo ekena ary efa nisy ny BDB any amin'ny faritra Antananarivo ny olona nanao tsy mety dia tsy maintsy noroanay zany ary misy koa ny olona misy loky le usurpateur tonga izy mody hoe JIRAMA dia tena manimba ny asanay ka tokony misy zany fiarah-miasa amin'le mpanjifa amin'le tompon'andraikitra ahafanay tena manala hoe manapaka an'ireny fomba tsy mety hatramin'izay reny matiantoka foana ny JIRAMA eo amin'ny fividianana herinaratra avy amin'ny mpamatsy tsy miankina zany manome famatsiana herinaratra ny JIRAMA hatreto ny ataontsika hoe fanetsemana an'izay fividianana herinaratra zay mizaka eo amin'ny firesan-jaton'ny vola miditra amin'ny JIRAMA io zany JIRAMA manome an'ireny vidin'ny herinaratra avy any amin'ny mpamatsiny zao aloha isika zao raha ohatra ka mamokatra zato dia enimpolo amin'izay avy amin'ny thermique daholo zany hoe gasoil na huile lourde fa ny efapolo isan-jato ihany avy amin'ny rano hydro zany ka ino no tena mavesatra ataontsika ny moyenne zao ny coût de production ny JIRAMA eo amin'ny 22 centimes de dollars eo ny kilowattheure zay mivarotra ny kilowattheure eo amin'ny 16,7 eo zany ny kilowattheure anankiray dia raha oharitsika amin'ny production total zany isan-taona dia misy fatiantoka akaikiaiky ny any amin'ny 400 milliards d'ariary any isan-taona amin'ity taona ity zany zay ny fatiantoka noho zay calcul nataoko teo zay ny antony tsotra kely satria miankina amin'ny famokarana thermique JIRAMA amin'izao fotoana zao zany hoe installation anantsika reo amin'ny barrage reo dia natao fa ela be taty afara tsy dia nisy loatra zany fanampiana amin'ny capacité en barrage fa nanampy isika tany amin'ny capacité tany amin'ny thermique zany ka ny problème dia zay problème dia ny fampiasana ny thermique dia tokony hovaitsika ataontsika hoe fotoana malaky dans un premier temps ny solaire zay no azo atao malaky amin'ny taona ity 20 méga zany zao mamokatra raha oharina amin'ny capacité Antananarivo tokony eo amin'ny 10% Antananarivo vokarin'izay zao misy any amin'ny faritra le resahako teo le 45 villes zany hoe 45 sur 100 kanefa raha oharitsika amin'ny capacité sy le grande ville reo dia any amin'ny 90% de capacité zany no lasa hybride amin'ity taona ity
zany hoe na dia tsy misy ary nataontsika hoe ny sarany a mitoza amin'ny rano hydro fa midina be izy raha oharina amin'ny sarany am'izao fotoan'izao zany hoe zany le action ataontsika zao sady mampidina ny vidiny no manatsara ny stabilité ny service mena amin'ny mpanjifa ka zay zany niezaka hoe ahoana moa nanoloana ny ataontsika hoe le centrale en fioul na gasoil amin'ny hybride ary efa kelikely indray hovatsika any amin'ny barrage zany zay ny olana ny vahaolana ahafahantsika mampidina ny sarany ary koa ndray andro any mampidina ny vidiny jiro amidy amin'ny mpanjifa. Hitanareo avy aiza zay vola zay nefa nareo maty antoka. Ny famokarana mantsy tsy voatery ataony jirama. Ireo mpamokatra ireo zao betsaka no vidinay zany ny vokatra amin'ny kilowattheure consommé. Dia rehefa mivarotra aminay izy dia payenay zany. Dia zay le lalana subvention satria tsy ampy le vola amin'ny mpanjifa dia misy subvention manampy azonay mandoa vola amin'ny producteur zay indépendant. Izy zany tsy miankina amin'ny jirama fa izy manao ny affairany manokana dia mivarotra manao contrat aminay zany izy varotana le jiro le consommation zay vokatra ataony zany. Ka misy zay fa misy koa ny karazana possibilité ahafahan'ny fanjakana miaraka manampy an'ny jirama manao barrage. Raha jerentsika zao le barrage anakefatra zay eritreretina atao Volobe, Saofika, Antetezambato ary Ranomafana dia misy eritreretinay hoe anankiroa amin'io amboarina dia vita tanàn'ny jirama fa anankiroa angamba mety misy possibilité hoe ataony privé dia tsy maintsy misy fiara-miasa zany fa tsy mety tsony raha hoe jirama no anao investissement amin'ny zava-drehetra fa misy foana ny contribution privé dia ahafahanay rehefa avy eo mandoa vola tsikelikely amin'ireny olona ireny. Ny fomba iarahanareo miasa zany amin'ny privé amin'izay fotoana zay ohatra hoe iresakitsika hoe misy tohadrano anankiray atao dia nareo nefa tsy maintsy mitsinjara le herinaratra dia mividy an'le herinaratra ohatran'le teo indray ve nareo dia firy taona eo indray vao miala amin'le tsy miankina le jirama dia lasa ohatran'ny hoe miankin-doha amin'le tsy miankina foana dia eo foana le sarany ange dia lasa any amin'le mpanjifa zany ny olona mieritreritra satria miteny zao ianao hoe manao ezaka ny jirama ampidinana ny sarany herinaratra alohan'le mpanjifa dia nefa le fiarahanareo miasa amin'le tsy miankina tsy midina indray le herinaratra satria mbola mandoany indray nareo dia lasa ohatran'ny hoe mandainga ny jirama. Zay le mahasarotra ny négociation amin'le contrat d'achat reny satria tsy maintsy atao mijery ny tombotsoa ny fanjakana sy ny mpanjifa rehefa manao an'ireny zany fa tsy midika kosa rehefa hoe privé dia lafo noho ny jirama raha jerentsika zao le groupe amin'izao fotoan'izao any amin'ny faritra maro ny any jirama fa lafo noho ny privé satria efa antitra tsy nisy entretien zany fa anjarantsika anjaran'ny jirama no miady varotra zany négocier ahafahana amin'le appel d'offre atao zany mijery ny tena olona spécialiste manao an'ireny dia azahoana le vidiny sarany ambany kokoa. Raha jerentsika zao amin'ny resaka barrage raha ataontsika ny calcul nge tsy dia efa nalavitra ny coût de revient zany ny masokarena amin'ny barrage ananan'ny jirama anaovan'ny fanjakana sy ny barrage ataon'ny privé tokony misy zany le force ahafahana minégocier tonga n'le izy tsy ahafaty antoka ny rehetra zany sady tsy ahafaty ny mpivarotra no tsy hamono ny mpividy zany ary tena important dia hoe ny mpanjifa mahazo atombona amin'le fiara-miasanay zany. Ny fifandraisan'le jirama sy fanjakana satria hoe nareo ao anatin'le politika mpanjakana no hitantananareo atao anatin'ny jirama an'le izy iza ny tena tokony omen'ny olona tsiny zany rehefa tsy mandeha ny jirama ianareo jirama avy sa ministère sa ny fiadidinan'ny république. Jirama zany ny fanjakana 100%. Zany hoe zany na dia tsy zay aza na dia ny privé ary io noho le secteur tokony fanjakana foana no manana mibaiko hoe inona ny tokony atao. Ary maro ny zavatra iseo zao ohatra teko anareo hoe misy toerana fa pays zany efa ataontsika hoe avancé fa mbola misy foana ny subvention ho an'izay inona moa zany le faible revenu tsy maintsy misy foana zany ny fomba azon'ny fanjakana mampiatra ny politique ny fampandrosoana zany à travers ny orinasa ohatran'ny tony ka ny omenatsiny raha tsy mandeha dia tsy hitako moa fa tsy jirama ihany no tokony andraikitra voalohany zay no tokony manome hevitra ny olon-drehetra anapa-kevitra amin'ny tokony ho izy na ny fanjakana na ny ministère zany na ny mpanampy vola mpamatsy vola
tokony jirama no fototsy ny fahaiza-manao ahafahany le olona reo manapa-kevitra lalaky zorana tokony ho izy zay ny tokony manao stratégie zay ny tokony manoteraka tokony ho izy zany fa raha ohatra ka hoe isika ny metsy ny olon-drehetra zao a zary tsisy tsony ny responsabilité masamandray ndraikitra ve nareo tanatin'ny jirama ohatra hoe le fanapa-kevitra recetale généraly a eto mampizongozona le fanapa-kevitra ra politika ary miroso ve ny jirama amizay sa hoe rehefa miteny ndray le mpanapa-kevitra politika hoe ohatra maratsy ny toeranay zavatra ataonao zany de zay de mety emotra ve zany le jirama amina resaka hoe fanitsinana fanatsarana ny tontolo ny famatsiana herinaratra zay no ma-important le hoe le jirama amin'ny fanjakana zany raha misy décision importante stratégique ny tokony ny fanarahana amin'ny tompona andraikitra satria mety misy impact tokoa le izy zany amin'ny stabilité raha tsy mifanaraka amin'ny politique kapobe ny fanjakana ka tokony tandremana tsara rehefa manapa-kevitra satria na dia tsy amin'ny fanjakana jiramao fa fototry ny fiainan'olona ny herinaratra ka tokony mitandrina rehefa manapa-kevitra mikasika an'ireny fa ny rehefa tonga ny fanapa-kevitra zany tokony raisiny le ataontsika hoe à 100% any tompony andraikitra amin'ny jirama ny fanapa-kevitra fa tsy tokony misy alefa mankany amin'ny olo-kafa ny responsabilité zany le subvention ve mandeha aty amin'ny kitapom-bolan'ny jirama io le hoe 350 milliards mihinanareo de nampina 100 milliards indray le izy nareo jirama ve no mitsinjara an'izay sa anarana fotsiny no tenenina hoe menan'ny jirama io subvention oui et non zay ka mavaliko voalohany hoe aucun fois j'ai dit mamaly amoatran'izay satria rehefa manao compte zany zay dia mazava tsara hoe firy ny volaolanina dia de zaranay hoe ity zany atao ilana fanampiana amin'ny fanjakana ity tokony parti PNJirama dia le vola zany raha tokony izy mankaty amin'ny jirama dia andoavany amin'ny fournisseur fa hitantsika moa zany ny tsara ihany le manatsotsotra zavatra raha ohatra vola avy aty amin'ny fanjakana alefa aminay aloha amin'ny fournisseur dia lava loatra ny processus de matetika le vola rehefa hoe miteny zay hoe zao le vola mankary amin'ny fournisseur ohatran'izao de ny fanjakana mandoa anazy zany fa ny valiteny de hoe mankaty aminay ny dikan'izany ary ny jirama no manapa-kevitra hoe itia dia zay atsika amin'ny rakoto amin'ny rabe fa dans la pratique zany pour rendre les choses plus faciles matetika le fanjakana tonga de mandefa rehefa manao instruction ny jirama de alefa any amin'ny fournisseur ny vola zany tena ny jirama ve mameny tolotra zany raha ohatra hoe misy filany jirama hoe ilana fiara-miasa amin'ny avy any ivelany zany ohatra hoe amin'ny fournisseur tena nareo ato amin'ny jirama ve manapaka an'ireny tolotra reny sa misy tsindry avy any ambony hoe tsy maintsy omena andrakoto io hoe tsy maintsy ohatra zany resaka fotsiny ataoko mahitsy raha hoe solika zany zao ohatra ny vidinareo de hoe tsy maintsy nygalana ny menan'io tsy maintsy nyzovenay fa tsy hoe ny jirama no mahita hoe ity no mety aminay fa misy ve zay ato aminao misy zay misy le non je veux dire hoe izay aty amin'ny any no manapa-kevitra zany be deabe ny resaka le misy fantasme moa zany ohatra ny le olona hitarina le resaka fa hitinareo tsara fa rehefa manao marché zany misy appel d'offre foana ary mazava tsara ny fomba fanaovana an'ireny misy olona tonga eo mijery anazy ary misy koa ny fournisseur zay be deabe ny eo raha ohatra tsy mety afaka tarainy izy hoe tsy mety anginy naovanjareo anazy tao fa tsy fantatra aloha nisy zany tany aloha fa anisan'ny ady ataonay zao hoe ahoana ny anaovana le transparence rehefa manao achat hitinareo tsara ngamba farany teo tsika izay nanao le appel d'offre pour carburant reny appel d'offre pour hybride de site sy ny sisa zany zavatra tokony misy transparence ary tsy tokony rehefa mivoaka ny résultat zany tokony misy discussion technique atao ahafany manome ny marché fa tsy nisy en tout cas tamiko aloha zany tsy nisy zany hoe mbola tsy misy zany hoe tsy maintsy irakoto raha ohatra ka tsy mandalo amin'ny tokony ho izy amin'ny marché zany de zao koa ny noho mafanjakana ny jirama zany zay manana karazana contrainte spéciale marché public zay ilana amin'ny fanjakana do manaramaso zavatra ataonay zany ka tsy mahazo mananao foana raha ohatra ka tsy voara-maso tsara avy any amin'ny structure amin'ny fanjakana amin'ny fanaovana marché public tato amin'ny jirama taloha ndre matetale général misy an'izany hoe tsy lany akory le herinaratra fa vidiny jirama foana io any amin'le fournisseur mbola mitohy ve zay am'izao fotoana zao hoe ohatra hoe tsy mihodina akory le groupe fa mivolan'le mpamatsy herinaratra alohan'ny jirama foana mbola misy ve zay ary tena isan'ny nafaty antoka be ny jirama raha ihany ary tena nisy an'izany hoe
misy effet rétroactif zany ny fiakarany vidiny saran'le jiro vidinany am'le tsy miankatra hoe androany izy ohatra volana janoary mangataka hoe ataonareo ariarenina ny saran'ny 1 kilowatt de tsy miatra iny tsy nanapa-kevitra zany ny fanjakana raha tsy aty amin'ny volana oktobra de takininy avy any amin'ny volana janoary hatraty amin'ny volana oktobra hoe mbola misy volana any aminareo satria teto zany nangataka an'io aty nareo vao mamaly azy mbola misy fe zay raha ohatra moa zany mangataka amin'ny fournisseur zany tsy ny fanjakana mamaly fa ny jirama tsy dira fanjakana zany andraikitry ny jirama no miady hevitra amin'ny fournisseur amin'ny prix ny kilowattheure zao zany raha misy an'izany tokoa tsika fantatra tsy mety zany tokony esorina fa ny zava-misy de zao rehefa minégocier reny contrat d'achat de l'électricité reny misy partie fixe partie variable hoe le fixe zany tokony arakaraka ny capacité installée zay zany ny lalana an'le izy ka io zany rehefa manao ataontsika hoe dimensionnement hoe mamepetra ny habeany filana tokony fantatra tsara hoe firy moa zany ny fixe ilatsika firy ny capacité ilatsika mba hatonga an'le prix amin'ny mandeha amin'ny tokony ho izy zany fa tsy tokony hiakatra be ny prix raha hoe tsy misy catastrophe tsy fantatra hoe misy zavatra miseho zay mbola tsy fantatra mahatonga ny consommation midina be ka tsy hiasa mihitsy le izy fa de ampiasaina de payena fotsiny ka zay ihany no possibilité raha tokony misy am'zao fotoana zao hoe le coût fixe zany io ny fanarahana zay ny contrat misy amin'ny toerana be dehibe hoe zay ny payena zany fa ny variable rehefa tsy misy consommation de tsy misy vola tokony aloha zany fa raha misy an'izany tokoa hoe zavatra tsy ampiasaina ka ilana vola de tokony tsy mety tokony esorina rehefa mijery an'le mpanao dépannage ny jirama tsika taloha zany tena hoe fiaran'ny jirama mihitsy mandeha misy logo jirama zao lasa taratasy kely zay nahitana hoe jirama iny tena tsy manana fiara tsony fe nareo tamin'ny jirama fa tsy maintsy manofa fiaran'ny olona tsy miankina ety ranaovana an'le maintenance ny jirama rehetrarehetra na rano na jiro ny investissement zany le vu an'le perte hatramin'izay fa misy ataontsika hoe depuis tamin'ny nanomidina ny tarify tamin'ny 2009 reny de raha ohatra isika taloha zany zao ka eo amin'ny 25 cents io no ny prix de vente tamin'ny 2009 reny raha ataoko en valeur en dollar zao izao efa lasa 16.7 zay ny prix de vente zany de dikan'izay le perte nanomboka teo tena nanimba zavatra be dehibe dia na hitanao zao ny mpiasa miasa nge zao ndray tsy tena manao le combinaison sy fiakanjo tokony ho izy zay manahirana tokoa ho an'ny sécurité ny mpanjifa matetika satria tsy fantatra tsony ndray iza le olona io moa zany efa misy solution dans l'immédiat ataonay efa niova zao ary mandeha tsikelikely fa ny zavatra tsy mety amin'ny jirama tsy voavaha indray andro le plan ninay miala amin'ny subvention en 2020 io rehefa zany hoe maro ny asa tao anatin'io zany fa rehefa miala ny subvention io tena miala amin'izay zay amin'ny fahasemporana zany de ahafahana manao investissement be koa fa tsy midika hoe rehefa manofa moa ratsy fa mety araka andresako teo hoe mety mitovitovy ihany ny prix ny manofa sy mividy fa anjaranay ny miady varotra am'ireny sy manatsara ny position de jirama misy projet nay tokoa anatsara andreo amin'ny tetoany ity hoe ahafahana miala n'ireny karazana ataoko hoe amateurisme ihany angamba no définition hoe le olona miasa tsy ampy fitaovana any amin'ny mpanjifa reny sy any amin'ny toerana rehetrarehetra reny tsy mandreraka be anareo ve le manofa zany aty anaty nefa hoe raha ohatra ka hoe zavatra nananany jirama ohatra hoe mamelona ny jirama zay simba ohatra ao anatin'le fitaovana zay nampiasainareo teo aloha sa hoe iny tsaratsara kokoa maivana kokoa amin'ny jirama ny manofa noho ny hoe mamelona ny jirama ihany amin'ireo fitaovana satria nanana fiara ihany iny jirama teo aloha efa simba daholo sady efa antitra be daholo angamba ny manamboatra an'io fa tsy atsony izy fa aloha mividy ana manofa ka io ny évaluation taonay zao io mantsy na misy ary ny volonté fa rehefa le fitaovana le moyen zany no limité de tsy maintsy matao par étape le izy fa marina ny fitenenao hoe tokony avaoziny daholo ny birao ny mpiara-miasa ny aty aminay ny fitaovana ataontsika hoe entina miasa rehetrarehetra fa mandeha tsikelikely fa raha anao comparaison zao hoe tsy tsara ve ny birao raha ohatra ka tsaratsara koa oui tsara raha ny birao tsaratsara koa oui tsara ny tomobile raha tsaratsara koa afaka mividy fa mandeha tsikelikely ny fanavaozana fanatsarana fitaovana ety miasa sy ny toeram-piasana ary ny condition ny mpiasa aty amin'ny jirama zany zavatra tokony ny fanatsarana mandeha tsikelikely daholo
fa raha isika zao hitanisany zavatra tsy mety amin'ny jirama hoe tsy aloha ve manao tomobile tsaratsara koa mividy oui tsy maintsy zay fa tsy vita androany tsy aloha ve manao manofa na manao comparaison manao zavatra à long terme oui fa zay ny mbola en-cours zany ahafahana manatsara ny engagement ho an'ny mpiasanay satria raha tsara ny tomobile tsara ny la clé entiko miasa dia ambony kokoa zany ny efficacité satria manana fierté miasa no manana ataontsika hoe volonté anao zavatra tsara zany amin'ny fomba fiasa. Manahoana ny ao amandro seza amin'izao fotoana izao satria nisy fanatsarana tena atao iarahana miasa amin'ny ampiaramombona antoka aminareo. Tratra ve ny tanjona zay ilaina tratrarina atao amin'io raha zay fepotona niodonan'izay zany amin'izao fotoana. Mano seza jiro sa rano no jiro ny resantsika eto. Jiro zany hoe le groupe mano seza io 40 mégawatt ny capacité dia io 40 io dia miasa depuis natongavako teto tena miasa 40 foana zany tsy nisy fatapana hatramin'izay zany hoe zany azoko atao kokoa mandeha tsara ny fiara-miasa amin'ireo mano seza reo ary tokony andeha tsara foana zany zay no araka ny fanarahana-tany voalohany ny zavatra famokarana avoakan'ny avy ao mano seza. Misy faritra eto Antananarivo ndesaka rano kely manko anao teo dia idirako zay tsy mahazo rano mihitsy raha tsy amin'ny alina raha tsy resaka tsika ohatrany avoloa andao rano fotsy misy an'izay tsy voarina mihitsy ve reny sa hoe misy ny fanatsarana tsikelikely oetin'ny jirama zany anarenana an'izay hoe faritra tsy mahazo rano eto Antananarivo zay hoe amin'ny alina vao mandeha ny rano amin'ilay faritra na mandeha ary fa tsy taitaky. Ny Atsimondrano efa voavazy zao satria nisy lenkady vorobe fa nandeha fa misy 6 mois ngamba zay efa mandeha ny Atsimondrano misy foana moa ny fanatsarana satria nisy rano tanaloha rehefa tonga ny rano debe ny fantson-drano zay voatery namboarina satria tsy mahazaka tsony misy ary ny vaky satria fa tsy mety tsony amin'ny pression vaovao misy tany Atsimondrano fa ny amin'izao fotoana zao misy ny problème any Alasora à l'est sy any Ivandry reny zany matetika miseho ka io zao misy projet ataonay ahafahanay mametraka sinibendrano famokarana dia ampy fa ny fitonjarana no tsy mety zany satria misy sinibendrano tsy ampy dia mahatonga ny miena zany ny capacité amin'ny toerana betsaka rehefa misy fotoana maro zany ka fantatray reny ary mandeha ny asa fanatsarana ahafahan'ireny quartier reny mahazo rano ataontsika hoe any amin'ny fa voalohany volana amin'ny taona 2019 tokony fa vita ny projet fanatsarana renirano reny eto Antananarivo. Raha ampitahina amin'ny andekaleka i mandraka izy zany zao ny marisarisa kokoa amin'izy ireo sa tena hoe mandeha tsara reo tobo famokarana anaratra avy amin'ny alalan'ny tohadrano reo amin'izao fotoana zao. Mandeha tsara reo zany hoe fotsiny efa misy fotoana maromaro ihany reo tsy natao entretien tokony ho izy zany ka misy kely karazana hoe ray fanamboarana mahatonga an'ilay izy tsy mandeha fa amin'ny raha ny capacité ndreo dia mbola mandeha amin'ny tokony ho izy ary feno tanteraka fa mila fanamboarana zany ndraindray dia tapahana noho n'ilay efa ela tsy nisy ny fanaovana an'izay dia raha amin'izao fotoana zao isika manana capacité eo amin'ny 90 any mandekaleka fa ny fitambarana Antananarivo eo amin'ny 110 eo dia iampy 30 indray izy ato ato satria voanomboka zao ny travaux fanampinan'ny groupe anankiray ao mandekaleka dia ho lasa 140 zany ny total ny Antananarivo après ny fanampinan'io groupe anankiray eo andekaleka io miampy koa misy any farahantsana zay raha ny amin'ny Tozy Green zay eo amin'ny 25 méga eo zay vita koa any amin'ny fiandohan'ny taona 2020 ka manampy ny réseau Antananarivo koa zany. Le fanatsarana matetika ohatrany ho Antananarivo ho an'ny tanan-dehibe nefa ny jirama nefa tokony hoe masahana an'le vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny fa tena hoe maro faritra tena mbola hoe tsy mahazo an'izay famatsiana herinaratra avy amin'ny jirama zay. Ny tetik'asanareo ve misy mitsinjo an'le faritra ataontsika hoe lavitra indrindra zany amin'izao fotoana zao sa dia mbola hoe tsy maintsy le mandeha amin'ny solika ihany aloha ny alefany dia misy fahafatesana le groupe raha tsy resaka fa tsy moron-davitsika dia amina andro maromaro mihitsy no tsy mahazo famatsiana herinaratra ny tanàna nefa azo lazaina tanàn-dehibe ary moron-dava. Le 45 ville resako teo zany rahatsika hoe 110 zany ville Madagascar le 45 hors tana io dia eo amin'ny 90% ny capacité ny Madagascar no voaova rehefa miova reo en hybride zany reo ville reo zany hoe zany hietretray en planay amin'ity taona ity
tokony lasa hybride daholo mandeha amin'ny masoandro milina vaovao ireo tanandehibe rehetra eto Madagasikara ivelan'ny Antananarivo. Zay zany ny ataontsika hoe zavatra maika. Fa miaraka amin'ny Banque mondiale zay zao manao karazana ino moa PDMC moa zany plan de développement moindre coût karazana ino moa zany rafitra ahafahana mijery ny hoavin'ny Madagasikara amin'ny ankapobeny dia be dia be ny barrage atao ary be dia be amin'io ny fanambarana tanàna. Misy ny transport de ligne Tamatave-Tana, Tana Fianarantsoa Toliara zay ao anatin'ilay plan zany. Dia io moa zany mbola tsy tena vita zao, mbola amin'ny phase validation. Ka rehefa vita io dia angamba misy ny fomba iresantsika an'io indray hoe inona moa no voalaza amin'io plan io, fa tokony mihitatra zany any amin'ny toerana rehetrarehetra ny famokarana amin'ny rano. Isika zao manana plan any amin'ny Sava, manao barrage eo amin'ny 8 méga io zay tokony vita amin'ny 2022. Zany hoe zany 2022 Sava tokony mandeha amin'ny hydro ary tokony mandeha koa any amin'ny ambanivolo rehetra amin'ny Sava io capacité zany ampy sara amatsina ny faritra any amin'ny Sava. Be dia be ny projet ohatran'izay. Misy koa natsimo any Toliara izay projet iarahanay amin'ny ino moa zany le privé amin'ny charbon dia eritreretinay amatsy any Toliara sy Fianarantsoa zay ao anatin'ny 4 taona. Ka be dia be ny projet zao fa ny tena court terme zany amin'le resantsika teo Morondava, Sambava, Ambanja, Mananara sy Maroantsetra ametraka centrale hybride solaire zay misy milina vaovao no misy le masoandro ahafahana mampidina ny masokarena ny famokarana ny jiro. Maharaka ve tsika amin'ny resaka solika amatsina nireny satria tsika mandrapatonga le hybride aloha zany tsy maintsy mbola le milina eo no miasa. Dia maharaka ve tsika amin'ny famatsina solika amin'ny hoentim-manana io ampelantanana ny JIRAMA satria matetika zany miteraka an'le fahatapahana dia zay foana hoe miandry famatsina solika avy any Antananarivo dia fahatany eto resahako dia hoe tapaka aloha ny jiro na voatery tratra ny délestage le toerana. Tsy manana an'izay olana zay avy amin'ny mpamaty solika intsony ve nareo sa ndraindray mbola mitranga foana io satria rehefa hoe tsy tafiditra le tamin'ny farany teo zao satria tapaka ny lalina makany Diego dia tsy nisy jiro zany tao Ambilobe. Dia matetika rehefa tsy misy sambo makany Mananara dia tsy afaka ny sambo satria ratsy ny andro dia tsisy jiro. Ka misy ny solika zany ary zay no mahatonga ny mangataka ny subvention le 100 milliards io satria raha ohatra ka hoe tamin'ny nanao budget tany amin'ny volana octobre 2017 zany ny vidin'ny carburant tany atao zay dia eo amin'ny $40 ny baril zany. Dia amin'izao fotoan'izao izy efa eo amin'ny $80 valopolo zany. Ka na dia mitovy ary ny consommation na dia nisy tokoa zany rano raha oharina amin'ny 2017 fa mbola tsy ampy foana satria niakatra loatra ny vidin'le solika. Zay ny lalan'le fanampina amin'le 100 milliards amin'le subvention zay angatahany amin'ny loi de finances rectificative io. Fa ny zava-misy dia zao raha ohatra ka rehefa tonga ny hybride zany tokony midina ny consommation ary tokony ho kelikely zany le fiankinany ny any amin'ny région amin'ny famatsinana ny solika. Ny amin'izao fotoan'izao zany ny fitaovana any amin'ny faritra matetika tsy manana stock de sécurité. Zany hoe zany zay tonga ihany nampiasaina na atao amin'ny fomba tsy zarizary no mitazona ny solika fa tsy tokony misy tsony amin'izao projet ataonay zao zany zavatra zany fa tokony lasa moderne kokoa zany ny fomba famokarana ialantsika amin'ireny fahatapahana noho ny tsy fahatongavany solika amin'ny fotoana tokony misy. Iresaka an'le compteur tsika, le compteur vaovao zay ampiasainareo anatin'ny JIRAMA. Inona ny tombony raha ampitahintsika amin'ireo le compteur taloha zay nampiasain'ny JIRAMA reto le compteur intelligent zay nafaranareo reo zany? Misy anankiroa zany le compteur intelligent le nafaranay eo amin'ny 500 sy 700 eo dia omenay le moyenne tension zany hoe industrie sy le mampiasa bebe kokoa ny jiro sy le olon-tsotra nefa mampiasa ambony ny jiro zany. Dia iny ahafahana manampy anazy amin'ny fomba fandaniana
optimisation ho anazy a sy koa ahafahanay zany a misécuriser aty aminay ny revenu men'olona reny. Iny zany a efa mandeha ka zavatra moderne be iny zany a ahafahana manafoya ny cycle de facturation. Zay zao misy olona zao mitahina hoe ahoana niakatra facturanay a noho le compteur intelligent satria ny ilany cycle zany a misy fotoana izy a lasa mandoa 2 mois zany dikan'izay. Rehefa miverina ny tokony izy ihany zany. Fa misy le faharoa le compteur tsotra zay lafaranay a dia ny mahasamihafa anazy amin'ny teo aloha dia hoe azonay amboarina atao prépayé voalohany zay a no azonay koa atao karazana compteur tsy azo angalarina zany hoe infalsifiable zava-dehibe zay satria raha isika zao mijery hoe androany miconsommer les clients mamokatra zany ny amin'ny centralenay a sy androany izy mandoa vola dia misy 2 mois ka ny manaovana prépayé dia ahafahana manafoya an'izay dia manatsara amin'ny toe-bolanay a io koa moa le hoe fiazahana manomboka zao hividy foana le compteur tsy azo angalarina tsony infalsifiable dia anafoana tsikelikely ireny fahaverezana amin'ny réseau eo amin'ny resako teo zay tena mavesatra ho anay tokoa satria ampahatelony ny famokaranay dia tsy azo noho zay antony zay. Ianao lazan'le resaka hoe miakatra ny volalohan'ny olona. Ny olona menmenina hoe tsy fantatra hoe ahoana fa dia hoe amboa be foana ny volaloha amin'ny jirama niakatra ny jiraloha. Teo aloha teo izy nisy karazana tarifa teo amin'ny jirama. Niezaka nanazava an'izay ministra ny angovo fa tsy fantatra hoe sarotra be ve le fomba nanazavany azy fa tsy mety mazava amin'ny olona mihitsy hoe inona le zavatra niova tao amin'le tarifa novany jirama hoe tarifa 16 zao hoe oy e. Tarifa 14 moa zany a ataontsika hoe le olona mandany ambanimbany kokoa zany. Dia iny a raha ohatra consommation zany par mois ambanin'ny 25 kilowattheure dia izay partie zay mandoa 141 ariary izy. Dia ny ambonin'izay izy a mandoa eo amin'ny 700 ariary eo. Iny zany tsy nisy fiovana iny. Fa ny ho an'ny faritra Antananarivo dia raha ohatra ka hoe eo amin'ny 250 eo zany ny 205 moa ny ambanin'ny seuil ny tarif 16 de 130 méga kilowattheure par mois ho an'le tarif 16 dia ambonin'izay no mandoa eo amin'ny 300 mahery kely teo dia lasa tsy nisy tsony zany taty afara le tranche voalohany zany hoe manomboka mandany ray izy kilowattheure par mois dia efa mandoa sady izy amin'le 370 zany zany hoe averiko tarif 14 141 700 mahery kely ny tarif 16 ho an'izay mpandany be koa 370 zany no alohany ka le nanesorana zany le 205 teo aloha ambany 130 lasa 370 io le nampenimenina ny olona zany hoe niakatra be ny consommation ny tarif ny jirama ka raha jerentsika zao ny consommation ny solika amin'ny kilowattheure anankiray dia eo amin'ny ampaha-efatra ny litre zany 250 grammes ny consommation ny carburant anaovana 1 kilowattheure. Zany hoe zany raha tsotsotra jerentsika an'izay fotoan'izay tokony any amin'ny 751 zany ariary le 3000 litre ohatra ny vidiny kilowattheure. Donc ny raha mandoa vola zao isika 370 mbola ambany no ny fandaniana ny jirama amin'ny solika fotsiny zay mbola tsy miampy ao aza ny location ny machine sy ny fonctionnement ny jirama amin'ny tokony hoe zany. Zany hoe mbola ambany ihany tarif io raha oharina amin'ny famokarana amin'izao fotoan'izao ka ny zavatra tsotra kely tsy hoe tsotra moa zany fa ny valy teny raha ohatra ka te-hampirany koa isika dia tsy maintsy mankany amin'ny fampiakarana ny famokarana amin'ny hydrobarrage. Le fahasamihafana be eo amin'ny vidin'ny jiro aty Antananarivo sy ny any amin'ny faritra io tsisy vahaolana mihitsy ve fa dia tena hoe rehefa ohatra ka any faritra ianao mandoa jiro tena lafo ary tena mampimemenina mpandraraha ny fahatany mihitsy hoe eo amin'ny famokarana amin'ny industrie zay dia hoe ny vidin'ny jiro ny tena mahasarotra ny famokarana any fahatany. Le farany teo zao tamin'ny fanovana ny tarifitsika nataontsika farany teo dia le faritra Antananarivo ny tena nisy fiakarana. Ny tany amin'ny faritra ohatr'izay dia tsy niakatra loatra zany niakatra tena kely ka le décision ndraisinay zao zany anisany fiezahana anao ampirindra zany ny tarif eto Madagasikara. Io moa iarahana amin'ny mpamatsy vola zao hoe ahoana moa ny étude tarifaire ahafahana mijery amin'ny fotoana lavidavitra kokoa zany hoe
am'le resaka teo hoe vita le PDMC, les plans développement moindre coût, dia par rapport amin'io zany ahoana tokoa moa zany ny évolution de prix eto Madagasikara ataontsika ahafahana mijery le mampivoatra le tarif no koa mampiena zany ireo fahasamihafana misy eto Madagasikara mba ahafahantsika mamokatra amin'ny fomba ao moa zany mirindra eto Madagasikara. Anarivo ny mpiasa ato anatiny ty orinasa tantananao ty Andriamantoa tale général maro koa le syndicat ato. Ny fiarahamoninareo sy ny syndicat ianao vao tale général tonga taty arina tsy manarasarotra anao eo amin'ny fanitsiana ara-drafitra ato amin'ity orinasa Jirama ty ny fiasan'ny syndicat ato anatinareo. Angamba diso le fomba fijery fa ato aminay dia tsy misy problème mihitsy ny fiarahana amiko sy ny syndicat. Nijereko teo zao le absence hatramizay nisy grève io dia misy eo ambany 50 ny absent zany hoe ny olona absent plus de 2 jours eo amin'ny 28. Ny olona absent andro ray ihany 16 zay ny statistique eo zany. Zay ny absent raha ohatra ka absent le olona zany tsisy raison sady tsy en congé amiko zany dia no grève ny dikan'izany. Zay zany isan'ny mpanao grève taminay. Ny chiffre hitako zany. Ka ny le ry amin'ny 13 mai moa mahagaga fa raha ohatra ka tsy faly izy mankany satria araka ny tena teo hoe tomobile entina miasa tsy mety hitako hoe zavatra azo resahana. Fa raha zavatra hafa tsy tokony resahana an'izany amin'ny toeran-kafa zany. Ary raha iresahana zany tokony resahana amiko any tsy tokony mivoaka amin'ny toeran-kafa. Ka misy ny ataontsika hoe dialogue social ato aminay ary betsaka ny syndicat misy 13 izato dia miara-miasa aminay amin'ny fotoana zay rehetra ilana azy zany. Fa ny ato dia milamina tsy misy conflit fa ny resaka moa mandeha ngamba tsika azatsika tsara inona zavatra misy amin'izao taon'izao misy ny mpanararaotra misy koa ireo mpiasa efa tsy atsony zay mitony tena ao mpiasa ny Jirama ka miteny ny anaran'ny Jirama iny moa hitantsika eo ahoana no anaovana an'izay fa mandeha tsara ny fiasanay ary tsy misy absent ankoatran'le teo nitsapanay aty amin'ny Jirama amin'izao taon'izao. Mpiasa aty aminay dia amin'ny 5800 raha oharitsika amin'le 28 io ngamba tena somary vitsy ihany ny absence zany noho ny fanaovana leo grève ery amin'ny 13 mai. Ianao zao saika anitsy anao fanitsiana eo amin'ny resaka hoe fandodonana ny mpanamarina ny lany amin'ny compteur ny releveur zany isam-bolana dia hoe ahodina ny toerana zany. Tafavoaka anao ve zay sa tsy tafavoaka zay? Tsy maintsy atao satria ny antony mantsy zay releveur ihany hoe amin'ny asa rehetra misy foana karazana fanavaozana zany ahafahanao manao ainga vaovao zany manatsara ny fomba fiasa foana fa tsy maintsy misy mesure d'accompagnement satria ny olona rehefa miova zany maintsy misy ampiny izy ahafahatsara ny efficacité ohatran'ny teo aloha ihany zany. Dia ny resako teo moa zany ny fanomezana fitaovana manjareo ny telefona sy prime spéciale ahafahana mijery ny zavatra tsy mety rehetra amin'ny navelany teo aloha zay tsy hitany teo aloha ary ny farany ahafahanay manodina ataontsika hoe en phase fa tsy hoe tonga dia mihodina daholo fa mandeha tsikelikely mba mirindra no famindrana zany fa zavatra ilaina zay mba tonga ny efficacité amin'ny fomba fitantanana amin'ny ankapobeny. Ny fanitsiana ato anatin'ny Jirama ve raha nieritreritao ianao hoe ianao zao mitantana eto tsy mety hitondra nyity Jirama ty amina fanovana ny satan'le Jirama ndray andro any hoe miova amin'izao izy hoe tena ny fanjakana no tena hoe mibahana. Tiako tenena zany ohatra hoe manakaikaiky an'ireny hoe Telma reny ohatra. Privatisation mbola tsy eritreretina zany satria tsy ilaina. Ity société ty dia natao base développement ho an'ny firenena anankiray. Raha ohatra ka hoe lasa privé tsika zao ity société ty lasa manasarotra ny fampiarana an'izay politika zay. Naveriko teo moa le hoe misy tany efa mandroso be dia be ny fantatro nefa mbola manampy foana ny mahantra ao aminy eo. Dia ny fomba tena fanaovana an'izay matetika dia à travers ny Jirama eto Madagasikara zany. Isika zao ny andeha amin'ny anitatra ny tambazotra ny tambanivolo any ambanivohitra ny olona mampiasa jiro kapoaka raha pitso izy tsy hampiasa jiro lafo be izany tsy maintsy miainga tsikelikely ary tsy maintsy misy fanampinina ny olona reny amin'ny voalohany ahafahany miakatra amin'ny toe-karena ahafahany mandoa rehefa avy eo ny olona rehetra zany ny jiro rehefa kelikely ihany
ka privatisation tsy ao anatin'ny plan aloha hatramin'izao satria tsy dia misy loatra mila anazy zao fa ndeha andro angamba fa tsy mbola eritreretina zany. Marina ny resaka tsika ndray matota le général resahana foana hoe tamin'ny vanim-potoana andalova ny vazaty eto amin'ny fitantanana ny Jirama ty dia nanambombava rabola ny Jirama dia rehefa miverina tamin'ny gasy izy dia io ny Jirama hoe lasa maty antoka io. Inona ny mety niteraka an'izay? Angamba coïncidence fa nampidina prix sika tamin'ny 2009 zay nampidina an'ilay ambava nampidina prix kanefa tsy nisy dia nisy loatra ny mesure d'économie natao ampidina ny masokarena zany hoe zany mbola nitohy foana le partie betsaka amin'ny thermique nampiasaina tsy nisy barrage vaovao hoe ataontsika hoe tena nanampy betsaka raha oharina amin'le efa nisy teo aloha dia niakatra ny fanjifana raha tamin'ny nanomboka tamin'ny ataontsika hoe tanatin'ny folo taona zao mitovy ny capacité noentin'ny hydro barrage zany ho any Antananarivo eto Madagasikara ny ankapobeny zany satria eto ihany tena misy barrage lehibe fa amin'ny faritra somary vitsy ihany sady kely nefa ny fanjifana niakatra zany ny koa ny dikan'izay amin'ny ankapobeny kanefa ny fitaovana io koa moa nisy le fiakarana indraindray amin'le reny solika reny dia mino ny ambava zany tsisy tsony dia zay no natonga ny ataontsika hoe le marefo amin'izao fotoan'izao ary misy koa moa zany moan'izay tsy mahay fa nisy fotoana dia nisy ary ny ambava tsy dia natao ny maintenance ny réseautsika zany dia resahako teo hoe le centre de contrôle dispatch dia natao tany amin'ny 1978 ireo barrage lehibe reny tamin'ny 1978 namboarina kely 82 tsy nisy tsony taty afara zany ka ireny tsy fahampiana investissement amin'ny réseau reny dia nisy vokany taty aoriana ka mety nisy coïncidence lasa vazaha oui satria nampidina prix tsika lasa vazaha nisy zavatra maromaro mitseho dia lasa moa ny tsisy tsony ny prix resahako teo raha 25 cents zao izy ny prix de vente tany amin'ny année 2009 dia efa lasa 16 mahery kely izy na fotoan'izao zany raha ohatsika amin'ny dollara zany mbola tsy tratra hatramin'izao ny prix nampileketsika tany amin'ny 2019 alohan'le fampidinana ny vidin'ny jiro teto Madagasikara. Tokony ohatrin'io zany tena tokony alohan'ny olona misara ny jiro zay tsika zany vao matratra an'izay le hoe tamina metramo vazaha azy teto raha moa teny taminao teo hoe 25 zany tamin'ny 2009 dia zay aza tsy tokony atao comparaison amin'ny devise loatra ilay izy satria misy partie ihany famokarana hitantoerana amin'ny rano ohatra ary le zavatra vao natao hoe hiakatra aloha zao mandra-pahatonga n'le 2020 resahako teo le subvention miala kanefa ny barrage lehibe mbola tsy tonga dia tsy maintsy miakatra kely zany izy ahafahantsika mampiena n'le perte zany mampidina ny sarany no en même temps koa mampiakatra kely ny prix mba ahafahantsika mahazo an'le équilibre opérationnel rehefa tonga kosa afaka efatra taona ny adimy taona ny grand barrage tena betsaka ny possibilité ampidina indray ny jiro eto Madagasikara. Tsika niakatra indray zao anomanantsika n'le mpanjifa ny plan d'affaires moa zany le nifanarahana tamin'ny fanjakana hatramin'izay dia misy révision anankiray tamin'ny titonty tamin'ny janvier nisy tamin'ny 2 fois tamin'ny 2017 jirena eo ny évolution zany hoe molilaina ve en 2019 fa tokony misy ihany ezaka ampiena ny coût de production sy ampitovy amin'ny coût ny prix de vente zany ahafahana miala amin'le dépendance amin'ny subvention. Rehefa généraly inona ny amin'ny tinanao zay resakintsika zay ho an'ny mpanaraka antsika atao anatin'ny terrestre ity eto amin'ny AZ radio télévision. Hoe betsaka ny frustration zany tsy tahotra hoe amin'ny fanamboarana ny Jirama satria mila fotoana le olona efa niaritra dia mampanantena fa voalohany possible tsy maintsy vitainay ny fanatsarana efa nampanantenanay ary tsy vita nefa izy raha ohatra ka tsy misy fiara-miasa amin'ny mpanjifa amin'ny ankapobeny zany anisan'ny ady voalohany ilana amin'ny mpanjifa le ady amin'ny fahaverezana sy ny karazana hoe retour amin'ireny service mety tsy mety rehetra ataonay reny zany fa zavatra possible vitantsika gasy io amin'ny fotoana izay ny fanarahana ny fanarenana ny orinasa Jirama
Manomboko zao amin'ity taona ity ny fanamboarana ny resako teo le nakapobeny ny faritra, itoy ny barrage, itoy ny fanitarana ny réseau, itoy ny fandehanana ny compteur prépayé, tsy azo angalarina, be dia be ny zavatra atao zany ahafahantsika mamerina ary mitovy amin'ireo tany efa mandroso amin'ny famokarana herinaratra eto Madagasikara ka ahafahan'ny malagasy indray mampiakatra ny famokarana ny investissement. Ya, soratsika be dia be ny tale général ny orinasa Jirama nanaiky mivahiny tato anatin'ity fandaharana ity tamin'izao hariva izao. Anomezana fotoana nareo koa amin'ny sabotsy herinindray sambita eny Andriamanitra velomana.